CEPE enina amby roapolo amby roa arivo ivoaka mialoha ny fetim-pirenena ny valim-panadinana ny mananjary mbola tsy fantatra kosa ny miavo. Fihinanana hena vahodiny olona hena tratry ny fahampoizinana ran-tsakafo teto andrenivohitra sy tany Antsirabe. Mbola volana tety mbola mpanjakany tsy asan'ny parlemanta fa asan'ny gouvernemanta faly tafaraka aminao indray tony kilasy tongovavy ato anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao atezina ny araban'ny manasana ao ampanajana sy ampitiavana anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Pejiny politika sy ny raharam-pirenena avy hatrany nanorina trano eo ambony onaona ny fitondrana fanavaozana ka tsy mahagaga raha mibarany maro fa ny olona fotsiny miova amin'ny fitantanana ny firenena. Rafitra faloha no nanorenana fototra ka misaviritaka ny fandehanan-draharaha ankehitriny hoy ny filohan'ny Antokoteza mienjana ny pahelalana miady ny tombotsoan'ny député miverina amin'ny fanomezan-tsiny teo alohany amin'ny fanapahan-kevitra nandalo teo ambany maso kanefa dia izy ireo ihany no tompony andraikitra tamin'ny taona 2025. Firenena tsy manana kizorana mazavy Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny fanohan-kevitra ity mpanao politika ity eo amin'ny fandraisam-peo ny Germaine Menjanahary sary narindra ny Artanjo. Fanonganam-panjakana no nisy teto na inona lazaina hoy ny filohan'ny Antokoteza. Fanafenan-javatra ny didy fanapahana navoaka ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana. Milaza fa nisy fahabangan-toerana na vakansy de poste teto hoy ny fanamafisana. Ao anatina Repoblika Bananiera i Madagasikara ankehitriny ka tsy mahagaga raha hafahafa no fahitany maro ny fitondrana fanavaozana ilazany sasany fa ny olona fotsiny no miova hoy ihany ny profesora Rakotombo Jean-Louis. Ny tsy fahasahinana andravany HCC fototra ny orenany fitondrana teo aloha nanome alalana ny filoha teo aloha ny rotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena na dia tsy nanana zo-pirenena malagasy aza dia midika zavatra maro hoy ny fanamafisana. Sady tsy teteza mity isika izao no tsy ao anatin'ny fitohizan-draharam-panjakana raha ny lalàna no jerena fa miaina amin'ny fanapahana tiany HCC hoy hatrany ity antoko politika ity. Verrouiller le système teo aloha tena verrouiller tanteraka dia io nefa no nijanonan'ny Mikael anao fanavaozany anao fanorenany fotony izy nefa mbola ao anatina coquille na système verrouillé dia tsy mahagaga ho anay teza tsy mahagaga anay raha mitsiatso le firenena satria nijabaka any amin'ny tsy tokony izy ny Mikael ny tena izy fatapoko fatapirenena eran-tany fa nanongam-panjakana isika manahy zahay fa misy corruption be dia be manodidina an'io zavatra io manahy zahay engany mba diso ny eritreritra fa manahy zahay fa misy corruption be dia be manodidina an'io zavatra io dia io izy io dia ao anatina Repoblika Bananiera tanteraka isika amin'izao fotoana izao amin'ny saina tsy miangatra ao anatina Repoblika Bananiera tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Ny HCC sy ny antenimera-pirenena no fototsy ny fisavorovoroana sy mampisy olana amin'izao hoy ny fanamariana. Ireo androm-panjakana ireo anefa nolazaina fa tompony lalàna kanefa tsy misy mifanaraka amin'ny lalàna ny zavatra ataon'izy ireo hoy hatrany Rakotombo Jean-Louis. Ny aty amin'ny Assemblée nationale eo mandat impératif dia izao lasa géométrie variable manohana misy groupe parlementaire anankiray manohana ny fanavaozana voalohany groupe parlementaire anankiray manohana dia lasa tsy hitantsony ny lohany sy ny vodiny aizany maha-ara-dalàna zany rehetrarehetra zany raha mandeha amin'ny ara-dalàna tokony aoriana afaka telo volana farafaratsiny any amin'ny enim-bolana ataony élection nefa zao roa taona inona maha-ara-dalàna zany dia hoe régulateur hoy ny HCC io nefa zavatra taony. Tsy isy zava-banona andrandray maro eto Madagasikara raha tsy mipetraka mazava amin'ny lalana hitondrana ny firenena sy ny toerana misy azy hoy hatrany ity mpanao politika ity. Tsy tonga ho azy ny fitakiany maro ametrahana tondrozotra hitantanana ny teteza mita. Tsy midika ho fizaran-tseza ny fandravana ireo androm-panjakana izay efa aloha ny fotony sy ny fampitsarana lalam-panorenana ny Repoblika fahaefatra. Lalana mazava ahafahana manao ny fanorenana ifotony tena izy izany hoy ny fanamafisana. Vaovao avy any anivon'ny antenimera-pirenena niroso tamin'ny assemblée na ny travaux de commission momba ny teti-bolam-panjakana ireo solombavam-bahoaka androany. Mifototra amin'ny fanangiana ara-toekarena ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsiana hoy ny ministry ny fitantanam-bola tafiditra anatin'izany fifotorana amin'ny fanampina ny sehatra tsy miankina mba hiaron-doha hoy ny fanazavana. Tena toerana nanangona ny vaovao Germaine Menjanahary sy ny Artanjo.
tombanana eo anelanelany 20 ka hatramin'ny 20 miliara dolara amerikana ny arikarena fahoben'ny Madagasikara manontolo. Voasokajy ho ambany dia ambany kosa ny arikarena isam-batan'olona izay manodidina ny 900 hatramin'ny 700 dolara isan-taona raha ny antontanisa azo. 20 isan-jato ny malagasy no mena anatin'ny fahantrana lalina manodidina ny 2 dolara isan'olona monja isan'andro. Isan'ny olona goavana atrehan'ny firenena ny tsy fanananasa any ka sahirana ny malagasy vao maheno hetra alaina aminy, hoy ny ministry ny fitantanam-bola-panjakana. Ifantoan'ny fanjakana arak'izany ny fanampinan'ny sehatra tsy miankina ka nanimpanana ny lalàna amin'ny feno teti-bola-panjakana, hoy ihany ny ministry ny fitantanam-bola. Fa ny tena mavoatsika tao zany zao tsika zany zao le tokarentsika marefy loatra tsy misy famoronana asa. Le olona zany tsy miasa tena mbara zany eo any zany le hoe le vidim-penina mety lafo araka ny tenenina fa ny tena olantsika dia le tena hoe tsika mihitsy zany tsy manam-bola fidiram-bola zany tsika ahafahantsika miatrika amin'ny fiainana. Izany le zay mahatonga antsika zany manao raha-pahamehana ny fanentanana ny toekarentsika ity. Satria raha tsy raha ohatra zany ity raha tsy mety ny toekarentsika zany dia tsisy hevitra satria zany tsisy vola hiditra mihitsy zany io hoe dia zany tsika natena vola. Donc tsy maintsy zany ampina ny sehatra tsy miankina reo. Sehatra tsy miankina zany victime tamin'le teo misy hoe redressement fiscal abusif sy ny tariny. Iny zavatra tsisy tsondry zao ataontsika manaraka ny tena izy zany contrôle fiscal. Contrôle fiscal zany tsy hoe zavatra ratsy akory ao anatin'ny mission nay zany io. Fa tsy azo atao kosa nefa ny manarotra manao abus zany amin'izany contrôle fiscal zany fa atao araka ny lalàna zany izy araka ny tokony izy satria zay izy hoe tsika zany système déclaratif zany hoe matoky zany tsika ny olona le midéclarer ny revenu any dia ny fampatokisana tompoko zany dia tsy maintsy misy contrôle zay zany izy hoe la confiance s'exprime par le contrôle dia misy le contrôle dia normal zany reny fa tsy natao ampatahotra reny satria zavatra normal zany izy fa le manao abus amin'izy fotsiny tsy mety ohatrany natao taloha zany. Nofoanan'ny fanjakana ny TVA amin'ny fampindramam-bola any amin'ny banky ho fanampiana ireo mpandraharaha sy ireo orinasa mba hiaron-doha azahoany mihodina tsara ka manome asa ho an'ny vahoaka malagasy ho hiatrany ny fanazavana. Le teneniko teo kosa androany ohatra hoe foanantsika le TVA amin'ny resaka intérêt any amin'ny banky satria vato misakana lehibe iny ho an'ny orinasa. Tsika zany rehefa mametaka ny hetra reny dia misy zany kajy atao anatin'le izy mba hiantraika zany le izy amin'ny toekarena tokoa satria alohan'ny zavatra rehetra zany ny hetra dia tsy hoe akory fanangonana fanjakana vola fotsiny fa ny hetra zany dia instrument zany de politique économique zany hoe anetanana zany ny toekarena sy ny famokarana zany sy ny fampiasam-bola. Tsy maintsy misy ny fampitomboana ny fandaniam-bola iompana indrindra amin'ny foto-drafitrasa ankinan'ny toekarena izany, hoy ny fanamafisany. Tsy maintsy misy zany dépense publique zany investissement public raha ohatra tsika zany ka hanangy an'ny toekarentsika dia zay zany ny antony hoe satria toekarentsika tena efa ambany zany izy amin'izao taona zao ambany dia ambany investissement raha ohatra misaka miparano ditanareo hoe ahoana ny fandehana dia io zany lara-pahamehana zany io raha raha tsy miainga an'ny toekarenina dia tsisy hera hiditra koa zany zay zany mahatonga an'iny hoe zava-dehibe zavatra hoe na dia ora zany le crise économique dia izahantsika zany le izy amin'ny alalan'ny fitantanana zany sy fandrindrana fitantanana rehetra zany mba tsy hiova zany mba tsy hiova le fandaninana eo amin'ny vola-panjakana. Mbola ao anatin'ny fampidinina sy ny ady-hevitra momba io teti-bola-panjakana io moa ny eo anivony voamieran'ny teti-bola eo anivony anteny mera-pirenena ka andrasana ny fivoaran'ny fanapahan-kevitra noraisiny izy ireo. Mijany eo amin'izay vaovao izay tsy mahafantatra nameny tsy mahalalana ndraiky ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna nakamaroany vahoaka malagasy ny filohan'ny anteny mera-pirenena androany. Fanitsiana sy fitsipahana no ataon'ny solombavam-bahoaka rehefa misy lalàna na volavolana teti-bola entin'ny mpanatanteraka eo anoloan'ny ireo solombavam-bahoaka magaga ho ity filohan'andro mpanjakana ity ny fanomezana tsy ny sady ny député amin'ireo karazana hetra takina amin'ny vahoaka ao anaty teti-bola mpanjakana. Fanadiadiny eo amin'ny rindran-tsary ny artanjona. Tsy andraikitry ny solombavam-bahoaka ny manao teti-bola-panjakana fa asan'ny governemanta hoy ny filohan'ny anteny mera-pirenena. Diso ny filazana fa tsy mijery ny tombontsom-bahoaka fa mpanangan-tanana fotsiny ny solombavam-bahoaka hoy sy teny Randriana Solonyaiko manoloana ireo fanakianana mahavaivay mahazo ireo mpikambana eo anivony ity androm-panjakana tarihiny ity. Raha misy ny fampiakarana na fampianana teti-bola dia andraikitry ny governemanta izany hoy ihany ny fanazavana. Ny fantsiana sy ny fandaniana izany no andraikitry ny solombavam-bahoaka ho hiatrany ny filohan'ny anteny mera-pirenena. Araka ny rafitra napetraky ny lalam-panorenana sy fitsipika mifehy ny teti-bola-panjakana dia tsy anjaranay solombavam-bahoaka no mipropose anehoa lalàna ny teti-bola-panjakana. Anjara ny gouvernement zany
ka zavatra hita eny amin'ny Facebook mbola proposition le izy fa miteny ny olona hoe nahena ty raha misy zavatra mihena dia tsy anjaranay zany anjaran'ny gouvernement zany na misy zavatra mitombo any dia mbola tsy anjaranay zany fa rehefa lany le izy eo isika vao niteny tiananao zao tiananao zao tiananao zao zavatra tiako ambara amitsika dia zao disoko nanomboka tamin'ny fondation disoko ny fanambarana fa tsy mijery ny sosialim-bahoaka ny solombavam-bahoaka aty disoko zay disoko ny fanambarana manangatanana fotsiny ny solombavam-bahoaka aty dia io zao hitatsika eny amin'ny internet hitatsika misy koa document fa voaray tsy mbola asanay io zay mahadisoko tsy mbola asanay io mbola asan'ny gouvernement io lasa entina amin'ny alakobika sy tsy tiako tare ny fiainam-pirenena ho ihany isite ny rendraina solony aiko any ka na tsy asan'ny solombavam-bahoaka azy dia any sorapotaka azy androany vao nanomboka nyroso tamin'ny fandrinihana lalina ny asan'ny gouvernemanta ireo député hoy ny fanamafisana androany zao travaux de commission zay ataonay hanomboka handinika ny lalina zay izy eo afond mihitsy ny zahay amin'izao fotoana zao fa le resaka moa tsy tiako bika tsy tiako tare io tena misy amin'izao fotoana zao na tsy asanay le zavatra fa atao asanay dia variana misy olo nianatra any andafy mihitsy manao live hoe ity nisan'ity zezika ty nisan'ity zao tsy asanay zany tompoko tsy mbola nandinika akory zahay amin'izao fotoana zao tsy mbola nandirika zahay fa vao manomboka amity andro iny tamaly izy mitenenina aminay mbola tsisinay zao tao androany zay mandinika azy travail de commission zay vao miditra amin'ny fivorian-dehibe vao manapaka an'ilay izy isany andininy ka veriko indray aza mpitoviana amin'ny régime teo aloha ity fanapahan-kevitra atao amin'ity antemerapirenena ity profo mivaingana amin'ny asa ataon'ny solombavam-bahoaka ny fanitsiana lalàna roa sy famerenana lalàna iray nentin'ny ministry ny fitsarana teo anivony ireo solombavam-bahoaka ho iatrany ny fanazavany ankoatra ireo betsaka ireo setra nakary ny solombavam-bahoaka ny teti-bolany ho iatrany ny fanazavany afaka manontany ianareo raha mato ministry ny fitsarana fa indroy izy nitondra lalàna intelo izy nitondra lalàna raina verinay amboarinareo faharoa nisina mpanitsina nakabiazany fahatelo koa nisina mpanitsina mihitsy nakabiazany ary zay lizevanay hoe ny document rehetra dia ataova amin'ny teny malagasy vao dininay ataova amin'ny teny malagasy vao dininay ary mbola miezaka zay io zao averiny zareo ndreo isina hetra ndray koa ny voiture électrique zay tsy mety dininay tsara inona ty zavatsy ty dia amin'le vary hoe isina hetra ny vary fa riz de luxe no hitako eo androany moa no nroso tamin'ny fandiniana ny teti-bola-panjakana ny eto anivony antenimieram-pirenena amin'ny alalany asam-bomera tsy resaka lalana fotsiny hoe firenena tan-dalàna fa fototry ny rariny ny fitoniana ary ny fandrosoan'ny firenena hoy ny mpahilalàna Clément John antoka fa ny fiarahamonina mandroso ao anatin'ny filaminana ny fanajana sy ny fampiarana mitovy ny lalàna azo atao tsara ny mampiatra lalàna amin'ireo solombavam-bahoaka na ao anatina fivoriana azy ary misy andinin-dalàna milazana ny tana-tohatra momba izany ho ity mpahilalàna ity Germaine Menjanary ny ari-tanjona trano ara-dalàna ny fandefasana taratasy nataon'ny ministry ny fitsarana mangataka teny anivony antenimieram-pirenena ny anesorana ny immunité parlementaire ny solombavam-bahoaka raha Gerson Antoine hoy ny mpahilalàna Clément John izay nanamarika fa tsy mitovy hevitra amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny laza fa tsy azo atao ny manenjika solombavam-bahoaka ao anatina fivoriana ara-potoana mazava ny voalazany andininy fa telo amin'ny fitopolo ao amin'ny lalam-pandrenona malagasy fa ny fivoriana azo ny be sy ny maro atrehina no manapaka ny raha tahaka ireny rehefa ao anatina fivoriana ara-potoana fa anjarany biro maharitra kosa izany raha tsy ao anatina fivoriana hoy ny fanazavana na ny ministre ny fitsarana dia nalefany dia ny article 73 ny constitution dia milaza hoe alefa ny taratasy ao amin'ny assemblée nationale fa ny tsy tovizako hevitra amin'ny président ny assemblée dia zao azo enjehina izy ao anatin'ny session fa mi-assemblée plénière ozy
fa tsy bureau permanent rehefa amina en session izy ny assemblée plénière no manala azy fivoriana azony be sy ny maro atrehina zany fa intersession izy vao bureau permanent samy mamaky an'le constitution ary voalazany andininy faharoa ambe folo amby zato ny règlement intérieur ny assemblée nationale izy misy travaux de commission procédure interne manapaka io commission io vao alefa amin'ny assemblée plénière zay ny voalazany lalàna fa mitsika zany ny problème ny mpanao politika gasy manasaraka ny fait politique sy ny lalàna izy miteny. Ny fampiaran-dalàna no fanavozana interministera ny fitsarana amin'izao fotoana izao hoy ny faneho-kevitra mahazo mitory ny ministry ny fitsarana izay mahatsapa fa tsy ara-dalàna ny didy fampisamborana na fanampahan-kevitra no raisiny hoy ny fanamafisana. Ny fampiaran-dalàna araky ny tokony ho izy no mahafirenena tan-dalàna ny firenena iray hoy hatrany ity pahay lalàna ity. Fa reo manlaza hoe inona man fanovana hoentinareo ao amin'ny izy lazaina hoe misy tsy maty manonto eto ny olona mandika lalàna zany jerena fotsiny hitako daholo ny ady hevitra tamin'ny assemblée ny fanontaniana napetraka ny lehibe ny mpanovotra hitonay iny hoe inona moa raha mito ministra ny hoentinao amin'ny fanovana zao fampiaran-dalàna tsisy akoatran'izay raha ohatra izy zany mahita an'izay tsy ara-dalàna afaka mitory ny ministra koa izy raha ohatra izy hitany tsy fanaraha-dalàna atao asoka mitory ataoko hoe anay amin'ny ministère ny fitsarana koa izy fa ny zavatra ataonay dia mampiatra ny lalàna conséquence ny raha vao tsy miatra ny lalàna tsisy ny fahefam-panjakana inona ny marika ny fanjakana afaka mampiatra ny lalàna tsy tokony hagaga. Iray amin'ireo fototra lehibe iorenan'ny fanjakana matanjaka sy fiarahamonina milamina ny firenena tan-dalàna midika izany fa ny lalàna no mifeny raharam-pirenena sy ny fiainan'ny olo-pirenena rehetra ka tsy misy olona tokony ho ambony lalàna na iza ho hatrany ny fanazavana. Miantoka ny fitoviana olo-pirenena eo anatrehan'ny lalàna izany ary manampy amin'ny fisorohana fananarotam-pahefana ho hatrany ny fanamafisana. Pejy fampianarana kosa indray 7 taona ny zokiny indrindra tamin'ireo mpiadina 3 alina sy 10 metsy mahery nanala ny fanadinam-panjakana CEP tamin'ity taona 2022 ity nahitana zaza hafakely 20 ihany koa tamin'ireo mpiadina ireo. Tamin'ny ankapobeny ny taranja olana na ny problème no sarotra tamin'ireo mpiadina nanokana fotoana ho an'ireo zanany ireo ray aman-dreny tamin'ity androany ity fanadinam-panjakana voalohany raha teo ka niaran-taintaina tamin'ireo zanany niatrika ny fanadinana CEP ireo ray aman-dreny. Fanadinana nataon'ny Narcisse Karazafy sy mbola avatsara. Mpianatra 13 alina sy 5 tapitrisa no niatrika ny fanadinana CEP tamin'ity taonty ny taranja kajy ny asa fampiarana olana fahalalana ankapobeny tantara ary fanabeazana olo-pirenena no nikatrohana ny maraina ny taranja malagasy frantsay ary geografia kosa ny tolakandro araky ny anarany ny taranja problème no sarotra tamin'ireo mpianatra ataona fahadimy. Connaissance usuelle des tatars, amour, connaissance usuelle, problème, les sciences, voie de la récolte, des grandes phases, en affaire les stères. Akoatra ny taranja problème sarosarotra ihany koa ny SVT ho ihany ireo mpianatra. Anabelo izy ara-tsaina voalohany dia amena courage be foana izy vao maraina miala ny an-trano izy dia efa vavaka aloha ny voalohany dia manaraka ho azy ny zavatra rehetra dia courage mandeha. Fiomanana efa nandritry ny fianarana ny fiomanana fa zareo omaly efa
rametrametraka fotsiny sisy ny androany efa vony maintsy manateny tsy maintsy afaka tena mitaitaina sandray ary no mitaitaina fa izy tsy manina nomena toana ara-tsaina sy nentina mbavaka ny ankizy nanala fanadinana raha ny fanazavana nomeny ireo ray aman-dreny ary ny aran'taintaina niaraka tamin'ny ankizy mpanala fanadinana izy ireo opération sarina sarosarotra atody français sarotra SVT mora tem problema sy mahasarosarotra ton problème dia mitady prix de la chaise dia prix de la table dia mitady prix total dia mitady ny surface dia surface de la culture dia ny masse total anankiroa ihany tsy haiko mamaky tsara ny énoncé vakina ny amin'ny français ny amin'ny malagasy esonahay dia averomberina atao amin'ny brouillon zay vao atao amin'ny feuille nanaterana sakafo ny akamaroan'ireo mpiadina teto amin'ny LMA Ampefilo safidy manokana no izy ireo lavobodina aka mba tsy ahatara ireo mpianatra no nandraisana ny fepetra akoho dia lasary dia vary dia jus ie safidy amin'isy ilay izy amin'ilay izay lavitra be moa dia tsy maintsy hoe aty zao izay nomezaka hatramin'ny androany sy nandritra ny taom-pianarana aloha tena ianao zany androany sy nanomboka maro zany zay tena nitaitaina be mihitsy ohatrany hoe zay indrelana nan'ilay fanadinana dia ohatrany miara-mitaitaina be zany zay sy le zazanala fanadinana zay sy le zana fa nitokonaina aloha zany misy satria fahita tamin'ny examen blanc le izy dia tena hoe misy tanteraka misy avalo amin'ny 374 ireo mpiadina voasoratra anarana teto amin'ny LMA akaraiky amin'ny 774 no tonga somatsara 770 tsy tonga niatrika ny fanadinana no ny antony tsy fantatra 7 taona ny zandriny indrindra ary 20 taona kosa ny zokony indrindra teto no tsy njaraina tamin'ny efitra ny 550 ireo mpiadina ireo tamin'ny akapobeny nizotra tampilaminana ny teto amin'ny LMA ireo tsy tonga kosa no ny antony izay tsy hainay dia misy 770 ireo mpianatra zao dia zaraina amin'ny efitrano fianarana misy 550 ny efa nomanina sy ny fikarakarana izay natao dia nizotratsaka ny sy andavana ary ny lamina mpilaminana teto amin'ny centre LMA satria dia nanomboka ara-dalàna izay tamin'ny fito sasany ny fiantsonanarana ary tamin'ny valo ny nanomboka ny ankizy ny adina teto moa zany dia tena mariana fa tena tsy nisy mpianatra tara mihitsy fa ireo tsy tonga avy eo no efa tsy tonga tsy fantatra izay tsy nahatonga azy tsisy ny olona fa dia nizotra mpilaminana nizotra amin'ny ara-dalàna fanadinana manomboka rahampitso ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana miankina ministera ny fanabeazam-pirenena kosa nefa ny andro ivoahany voka-mpanadinana raha ny fanaza fa nizotra tampilaminana ihany koa ny fanadinam-panjakana CEPE atao amin'ny foibe mpanadinana CEG Mananjary Direna Vatovavy androany ampiadina miisa 7 sy 10 sy arivo no voasoratra anarana ka raiky amin'ny 3 sy 10 sy arivo no tonga niatrika ny fanadinana izany hoe nisy 7 tsy tonga anomboka rahampitso avy hatrany ny fitsarana ny taratasy mpanadinana ary izana ihany koa ny amoaka ny vokatra alohan'ny fankalazana ny fety-pirenena niakatra ny isan'ireo mpiadina tamin'ny tetom-pianarana 4 ity raha oharina tamin'ny taondasa izay isy maneho ny fitombony tany ankizy mandray anjara amin'ity fanadinam-panjakana voalohany ity fanadihadiana teo amin'ny sariny Anise Francisco nanomboka tamin'ny 7 maraina ary ny farana tamin'ny 1 sy 20 minitra ny fanadinana CEPE androany tao amin'ny foibe mpanadinana CEG Mananjary ny taranja opération problème connaissance usuelle ary tantara no natrean'ireo mpiadina nandritra ny tapany maraina maro tamin'ireo mpiadina no laza fa azo lazaina ho mora ny akamaroan'ireo fanontaniana mipetraka tamin'ny laza adiny moramora opération problème izy efatra ka dia tantara dia SVT hainao aby zany tsy nangitakitaky dia ndraika matière après-midi malagasy français de géographie moramora be no manzay mivoaka teo fa haiko mora dia magnategna fo tsy nisy olana sadigno carte d'identité stylo nandahitra sara nandahitra sara dia tandizina ody zany navaritra efa
Ipatatsy. Moramora ina tena mora taminazy. Opération de problème. Niakatra nisan'ireo mpiadina CEP tao amin'ny foibe-panadinana CEG Mananjary tamin'ity taona 422 ity raha oharina tamin'ny taondasa. Anomboka rampitsoany ny fitsarana ny taratasy-panadinana ary izany ivoaka alohan'ny fety-pirenena ny vokatra. Ny mpampianatra rehetra sy ny tompona andraikitra rehetra ato anatin'ity centre CEG Mananjary ity dia efa vonona avokoa hitsara ny taratasy-panadinan'ireo zanitsika ireo ary ezaka manomboka rapitso moa zany dia efa anomboka ny fitsarana ny taratasy-panadinana. Miezaka zany izahay eto tsy anonona daty agnaminy izahay fa miezaka anao faran'izay haingana ny fitsarana nefa ihany koa atao araka ny fahamarinana tsara ny izay fitsarana ny taratasy-panadinana izay ka hozana ny tafavoaka anazy milohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Fanadinam-panjakana voalohany atrean'ny mpianatra eo amin'ny lalam-pianarana ny CEPE manamarika ny fiafaran'ny fianarana ambaratonga fototra ary ny fidirana amin'ny ambaratonga faharoa. Tsy fitsapahana fahalalana fotsiny ny CEPE fa fandrefesana ihany koa ny fahavononan'ny mpianatra, ny faharetany ary ny ezaka nataony nandritra ny taom-pianarana. Mahatratra 7,7 sy ariary ireo mpiadina ny fanadinam-panjakana CEPE 422 teo anivon'ny Dren'ny Vatovavy ka ny 5,10 sy 705 amin'ireo no eo anivon'ny Sisco Mananjary. Mizany eo amin'izay vaovao izay ihany komina maro no nahitana hetsika tohana ara-sakafo an'ireo mpanala fanadinana CEPE androany. Raha ho an'ny distrika n'Antananarivo Avaradrano sy Atsimondrano dia nahitana hetsika ny tao amin'ny komina Ampitatafika, Alasora ary Alakamisy Vontoforona. Tanjora raha ny fanazavana ny fampitovin'ireo ankizy ankoatra ny fanampian'ireo ray aman-dreny sahirana. Germaine Mejanary, Taizy Niaina. Ankizy nanala fanadinana CEPE miisa 3 sy 700 no nahazo tohana ara-tsakafo avy amin'ny komina Ampitatafika nandritra nyty andro ny CEPE androany. Ankoatra ireo mpanala fanadinana dia nomena sakafo ihany koa ireo mpandrarà sy mpandrindra ny fanadinana. Hetsika ny arahan'ny komina sy ireo mpiara-miombonantoka raha ny fanazavana. Ifantoka amin'ny fanomezana loka ho an'ireo mpianatra afaka fanadinana ny komina manomboka eto, hoy ny ben'ny tanàna. Amin'ny zoma zao ny fanolorana ny baka série A1 sy ny série A2 satria moa misy anankifito ny taranjany baka dia ataontsika manaraka indray ngambana efa vita avokoa ny fampirisiana ny ankizy manala CEPE natokana ho any ny privé dia nomena ny voalohany nomena 1 million d'ariary, ny ankizy faharoa nomena 800 000 ariary ary ny fahatelo dia nomena 700 000 ariary. Izay sekoly ny voany ilay voalohany dia natokana ihany koa ny an'ny EPP efa vita zay dia ny BBC ihany koa nomena 1 million d'ariary dia nomena 800 000 ariary ny faharoa dia nomena 700 000 ariary ny fahatelo efa vita koa zay tamin'ity taon'ity dia ny baka zany zao anao marana anazy ito rehefa prosihana areo ankizy ireo tena hifantoka amin'ny fianarana satria ny programme amin'ny ben'ny tanàna nandritran'izay 4 mandat zay dia mifantoka foana hoe ny fanabeazana ny voalohany. Ny tombo 300 kosa ireo mpanala fanadinana CEPE ho an'ny eto amin'ny Zapy Alasora tamin'ity taona ity raha ny fanazavany ben'ny tanàna. Tanjona ny ampitoviana ny sakafo ho an'ireo ankizy mandritra ny androm-panadinana ka antony nandraisana antanana ny famahanana azy ireo ny antoandro teo. Dia mba tsy hisy zany hoe enatra hoe ny sasany mihinana anana, ny sasany mihinana hena mety hisy impact psychologique kely ho an'ilay ankizy izay zavatra izay dia ndraisin'ny commune Alasora andraikitra zany ny famahanana efa mandray fahiny taona moa zany tsika izao izay zavatra izay dia fanapahan-kevitra niraisina teo anivon'ny mpanolotsaina ny tanàna ny fandimby ary araka ny tolo-kevitry ny structure locale de concertation. Fa tsy ny mpanala CEPE ihany ny fananay fa eo ihany koa ireo surveillant sy ireo mpitsara fanadinana ho an'ny rapitso sy rafakapitso ihany koa zany dia anisan'ny raisin'ny commune andraikitra ihany koa zany ny mamahana anazy ireo. Efa nisy ny fandaminana mitondra vilia sotro ireo ankizy ireo zay fotsiny ihany satria misy ny ray aman-dreny izay hoe te hanatitra ny sakafo ho an'ny zanany tsy voatery satria andro ray toa zato an'ireo ankizy ireo ity androandroany ity zay analany ny fanadinana CEPE satria zava-dehibe eo amin'ny fiainana zany. Mpianatra miisa 700 ary mpandrarà 70 kosa no nahazo tohana ara-tsakafo ho an'ny komina Alakamisy Vontoforona.
tsy nasiam-panavana ny fizarana fa samy nahazo avokoa ny avy amin'ny sekolim-panjakana sy ireo avy amin'ny sekoly tsy miankina. Nifantoka bebe kokoa tamin'ny fanalana fahasahiranana ho an'ny ray aman-dreny. Ny maraina izahay dia nitatitra maimaim-poana ny mpianatra rehetra izay nanala fanadinana iaraha mahalala fa sahirana ny mpianatra amin'izay fandraisana n'izay fiara taxi be izay. Dia nanomana an'izay ny teto anivon'ny commune mba fanalana fahasahiranana ho an'ny ankizy. Izay ny voalohany. Ny faharoa dia nanomana ihany koa izahay sakafo atoandro ho an'ny mpianatra rehetra izay nanala fanadinana teto anivon'ny centre anay eto Lakamisy Votoforona. Dia nozaraina sakafo daholo nisy mpianatra teo amin'ny 700 teo ary ny mpandraharaha kosa dia teo amin'ny 70 teo. Noezahana notsinjaraina nahazo daholo izy rehetra mba ho fanalana fahasahiranana n'izay ray aman-dreny hitantsika ny fiainana ankehitriny fa dia mba nanao azy azo natao ny commune. Tamin'ny ankapobeny samy nizotra araka ny tokony izy ny fanadinana CPE tamin'ireo commune misy telo ireo raha ny fanazavan'ireo ben'ny tanàna. Vaovao ny fahasalamana kosa indray olona ena no tratra ny fampoizinana ara-tsakafo tamin'ny herinandro lasa teo. 4 tamin'ireo avy any Antsirabe ary 2 avy eto Antananarivo. Samy nihinana hena vohotiny na charcuterie avokoa izy ireo. Naiditra tetsy amin'ny hopitaly HCR ireo efa mianaka avy any Antsirabe nanomboka ny alarobia lasa teo ka ny 2 efa nivoaka ary ny 2 hafa kosa mbola aray maso akaiky ny toe-pahasalamany. Eny amin'ny hopitaly miaramila kosa ireo 2 hafa avy eto Andrenivohitra. Narcisy Karazafy Simbola avatsara no mitatitra ny Antsipirim-baovao. Olona enina indray no tratra ny fahampoizinana ara-tsakafo vokatry ny fihinanana charcuterie toy ny pâté sy foie gras no nankarary ireo olona 4 izay anaty fianakaviana iray avy any Antsirabe. Tsy intsony fa tena fahampoizinana ara-tsakafo no nahazo azy efa mianaka raha ny fanazavana nomeny fianakavian'ireo marary. Talata hariva niantsena tany amin'ny skoro Antsirabe. Ny vidy suprême de foie gras 300 grammes, pâté de porc 300 grammes. Izay no nohanin'ny zareo ny talata hariva. Larobia maraina izy niakatra aty Antananarivo tonga eto mbola miresaka tsara, mbola mifampiresaka izay mirahalahy. Tsisy olana mihitsy izy na chauffeur. Ny après-midi mbola niaraka tamin'izao bavoko sy ny zandriko anankiray ihany koa fa ny hariva amin'izay izy nanao malaise ohatran'ny tsy azo mihitsy ny ainy. Dia nentina tao amin'ny MM24 natao perfusion. Dia feo ny vita ny perfusion dia verina niakatra tany ny tsy avy miaina mihitsy. Nasaiko ny filme ny zandriko mba asio hoe jerevaka na geza be ny kibony sy teratsemoka sana izy dia tsy avy miaina. Dia naverina hoe andao amin'ny MM23 atao dia mankany amin'ny Omi aloha. Dia tonga tany amin'ny Omi dia tsampy ny oxygène tany fa naverina Omi tao amin'ny MM24. Dia rehefa hitan'ny MM24 hoe motrany tsy azo azo izy dia izay afaka mameo oxygène fa ny mety andana tonga dia HCR. Nanomboka tamin'ny herin'ny alarobia no tonga teto amin'ny HCR ireo olona 4 avy any Antsirabe fianakaviana iray. Dia ny iray mpianakaviana niaraka amin'ireo zanany Telomenada nivalana sy nandoa ary nanomboka teo dia naratsy ny toe-pahasalamana io iray mpianakaviana io. Efa manomboka mihatsara izany androany. Ireo zanany Menada kosa efa nivoaka mbola raha maso akaiky eto amin'ny HCR kosa ny toe-pahasalamana izy mianaka. Nanomboka larobia izy teto amin'ny HCR valana sy nandoa foana. Dia ny apitson'iny moa zany zay nahazo chambre dia tsara vao mipetraka teo am-pandriana mihitsy fa position mitanondrika foana satria tsy mahazo aina. Laka misy tontolo ohatray foana position somava hoe mipetraka amin'ny tabouret izy mitory sabotsy izy nanao ohatrazay foana dia no namboahita ny dokotera hoe mijaly loatra amin'ilay position tsy maintsy ihany dia namena fandriana. Dia avy eo izy nanao malaise tanteraka amin'izay dia tsy maintsy ny sedatena nanao tena arrêt respiratoire mihitsy dia nampatoriany zareo teo dia natao asa misy assistance respiratoire. Mipitsiny moa zany izy miverina ihany na fa mitsapitsika zao dia voatery natao tracheotomie izy mba tsara anazy kokoa tamin'ny lahady.
miantso ny fitondram-panjakana ny solotenan'ny fianakaviana mba hijerakaiky ireo entana midy any an-tsena sy andray andraikitra tandrify manoloana ny tranga toy izao satria na dia efa eny amin'ny toerana heverina ho avolenta aza ny metsena dia mbola misy ihany ny tranga toy izao ho ihany ny fanazavana. Manentana ny fanjakana zany mba andray andraikitra mba tsy hisiny ohatr'izao satria mampalahelo hoe resaka foie gras pâté no hoanina amina magazan ataoko hoe lehibe ohatran'ireny dia izao ny fiafarany mety mba miatra manainy dia sahirana ianao raha tsisy an'izay ihany izay fa manentana mba andraina risorako manokana aloha zany ny ministre ny commerce ihany koa fa tena mandray andraikitra hita hoe mihetsika io zany botulisme za tena tsy matahotra mihitsy ny tena zany fa ny symptôme rehetrarehetra botulisme. Manentana ireo mpivarotra sy mpanjifa kosa ny mpitsabo mba hanaja hatrany ny fahadiovana sy ny fomba fitehirizana sakafo hisorohana ny tranga toy izao na sakafo masaka na manta indrindra ireo sakafo toy ny charcuterie dia tsy tokony hohanina intsony rehefa landady. Dia ny sakafo masaka tokony efa hohanina dia zana mba tsy janona elaela intsony satria mety simbilina mety masiso. Tsy tokony hohanina zany sakafo landady eo zany tranga fanapizinana raha ohatra ka lany daty ny sakafo nohanina hita eo amin'ny fosa zany ny daty. Faharoa ny sakafo efa simba manao aloha mizany simba zany na izy zany maniry bobongolo io navatahana hoe maniry bobongolo ny sakafo anankiray dia iny zany mety mitarika fanapizinana ny sakafo. Ny sakafo efa loa raha voaloza amin'ny sakafo mety antsika hoe ny sakafo efa loa miova ny lokony miketriketrona dia iny koa zany miteraka fanapizinana. Ny sakafo maniry bobongolo itsika teo maniry bobongolo be vatandray manontolo nefa masiso ary na boaty koa zany fitoerana mibotsiny na rafesina dia tika zany miteraka fanapizinana ny sakafo zay ilay izy. Manoloana ity tranga ity dia nitondra ny teny fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana ireo fianakaviana noho ny fandraisana andraikitra avy hatrany na tamin'ny fitsaboana zany na tamin'ny fanesorana ireo vokatra ny teradoza teny amin'ny tsena ny vidianana ny sakafo. Akoatra azy efa mianaka avy any Antsirabe dia olona roa hafa ihany koa no tsaboana etsy amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana narary taorian'ny fihinanana charcuterie no vidiana teto Antananarivo ihany koa ireo olona ireo. Eritaona taoriana nafatesana ireo tanora 530 vokatry ny fanapoizinana ara-tsakafo nandritra ny fankalazana fitondratsin'ny eritaona teny Ambohimalaza mbola tsy hita ny mariny mbola misy ny marary manaraka fitsaboana. Miantso ny fanafangianana ny raharapitsarana sy voan'ny tena marina tao ambadika izany ireo fianakaviana ny Arambony. Efa niravina kosa ny disadisa manoloana ny raharatany nametrany ny tsangam-bato ho fahatsiarovana ireo namony Aindy nafindra tamin'ny ilany ankavanandalana izany taorian'ny fiaonana tamin'ireo voakasika rehetra ny alahady lasa teo. No marina tamin'ny fotoam-pivavahana sy fanateram-boninkazo teny amin'ity toerana ity kosa ny fahatsiarovana ireo namony Aindy tamin'ity raharaha ity androany nandritra izany ihany koa no ny antson'izy ireo izany antso izany fanampanazavana. Noravana ny tsangam-bato naorin'ireo fianakaviana ny Aramboina tamin'ny Rarambohimalaza ho fahatsiarovana ireo avana namony Aindy tamin'ny fanapoizinana ara-tsakafo eritaona lasay ka nafindra tamin'ny ankavian-dalana taorian'ny tsy fankatoavan'ny frère Capucin ny fananganana azy. Nivotra izany taorian'ny fifampirarana nisy teo amin'ireo voakasika rehetra ny alahady lasa teo. Na izany aza nefa nandiso ny filazana azy ireo nangalatra tany ny fikambanana ivondrona n'ireo fianakaviana. Ny député moa zany no nanelanelana anay tao anatin'izay fionana irotota zay dia mifanaraka fa ho afindra le fanorenana le tsangam-bato ka ho atsofoka atao amin'ny ilany zany hoe amin'ny rivo gauche izy teo dia hivadika atao amin'ny droite zany zay hitetsy amin'ny ilany teto ampita zany fa teo moa mbola nisy nangataka iny tany iny dia mitondra taratasy izy eo anatin'izay fangatana an'izay efa hanorona an'izy indray zay dia nanoro an'ilay taratasy moa izy dia avy hatrany zay dia tsy nanezaka ny hanorona intsony satria natao ara hoe ao anatin'le 2 mètres nelanelan'le miala an'le trottoir dia naleonay mihitsy niala zay no nahatonga anay nanorona azy anametraka an'le plaky fahatsiarovana eto amin'ity toerana ty. Nanamafy ankilan'izany be ny tanàna tao an-toerana fa lalàna no nampiarina tamin'ny fandraisana io fanapa-kevitra io tany ambealohany. Fito faingodily metatra alakisa ho izy dia mbola lalam-bahoaka ary ananan'ny komina Fahefana ny manome lalana. Tafiditra anatin'io rehefa io ny toerana nananganana ny tsangam-bato ka izay no antony nanomezan'ny komina lalana nanaovana izany ary tsy mibahana raha teo ilay tsangam-bato.
za tsy mieritreritra haka ny tany mopera na haka ny tany izy fa zay lalàn'izay tsy nampiariko hoe ao anatin'izay zavatra izay mbola domaine publique le izy a fa za tsy mieritreritra haka ny tany mopera fa ao anatin'le domaine publique mieritsiretina anazy hoe anaovana le izy faharoa manarakaraka zay dia na izy angataka ka anao trano dia tsy maintsy miala 2 metatra amin'ny arabe raha ohatra moa izany a route communale dia raisitsika ity dia raha no fanorenana zany na izy dia tsy afaka manorona ao anatin'io ataontsika hoe 2 metre miala amin'ny arabe io na le tompony tany zany raha ohatra nao permis azy dia tsy maintsy maka an'izay foana ny commune zany hoe 2 metatra miala amin'ny arabe raha ohatra izao communale fa raha ohatra izy route nationale indray dia hafa 12 metre miala amin'ny axe 15 metre miala amin'ny axe arakaraka le route nationale dia zay zavatra zay natonga anay hoe reto ray aman-drendreto mila fa tsy ho haka ny tany mopera izahay fa hoe ao anatin'le 2 metatra miala amin'ny arabe izay domaine publique dia tsy mieritreritra zay hoe anelingelina olona dia izy etsy andan'izany eritaona tsy aoriana ny voiny mbola manjavozavo amin'ireo fianakavianan'ny aram-bola ny tena zava-misy marina tao ambadika ity raharaha nafatesana tanora 5 mahery ity ka hitakin'izy ireo ny anafanganana ny fitsarana hatramin'izao mantsy mbola tsy vita ny fanadiadian'ireo voalaza fa papasosy ka mampisatra ny raharaha-pitsarana zavatra voalaza ty aminay aloha sy ambenanay amin'izao fotoana izao dia ny fitsarana nyity raharaha ty sainginy mbola tsy azony tsaraina le izy satria araka ny voalaza ny fivorianay farany niaraka tamin'ny doyen sy ny tao ministère dia mbola tsy azo mbola tsy vita ankety zany le papasosy ary le papasosy tsy ray fa maromaro araka ny voalaza ministre amin'ireny efa voalaza ministre reny moa dia io zany mbola misakana le fitsarana tsy hitoy ka eto moa zay dia mbola manao antso avy hoe mba afanganana zay fahavitany ankety andreo zay eritreretiny any amin'ny fitsarana ho papasosy dia zay moa zany no taninay mba sy mbola angatahanay mba anafaingana zay fitsarana zay sy havitany zay ankety zay to manirina hitany marina ny fianakaviana satria ery lehibe ho azy ireo ampitony ny alahelo ny fahafantarana ny tena marina hoy ny fanazavana mba ny hahitana ny tena marina ny zavatra mitranga teto ambony malaza zao mbola maro ny zava-miafina ao anatin'izy ary anisany hatateraka ny taontsika ny hoe fandevenana ny maty ny fahafantarana ny tena marina ka mino aho ary tena mino fa tsy maintsy hita ny marina atreto olona efatra no voatazona ny amponja momba ity raharaha ity voakasika izany ny tompony tsingeritaona sy ny reniny ny voalaza fa mama rabe sy ramatoa hafa nambara fa nanomepoziny nanatanteraka fitombavaka sy nanatitra fehizam-boninkazo ho fahatsiarovan'ireo namony any tamin'ity raharaha ity ireo fianakaviana androany izay ny mahakasika ny vaovao iny fa nivoaka androany ihany koa ny adidy pitsarana mikasika ny raharaha nafatiny solombavam-bahoaka Jean-Jacques Rabenirina 70 volana ny tranomaizina no sazy azony ilay mpamily ny fiarabe na camion nandona ity député ity afaka mandidio kosa ireo mpitsabo enina voasaringotra ny antsony jerena akaiky ity raharaha ity no lavitry ny mpitsabo tato-baovao ny Narcisse Karazafy sy mbola avatsara voailoko gadra 20 volana ny tranomaizina ny mpamily n'ilay fiarabe ireo dokotera enina voatonona ho voaroroy tamin'ity raharaha ity kosa dia nambara fa afaka madiodio ny fisalasalana sy ny tsy fahampiny ny profo ireo ny didim-pitsarana mikasika ny raharaha nafaty an'ny solombavam-bahoaka Jean-Jacques Rabenirina namony ainy avokatra ny fifandonana tamin'ny camion teny amin'ny lalana baibasy ny aliny 5 septambra 2024 raha tsy ivona ny zavantranga tamin'ny fotoana io dia ny 5 ny volana septambra 2024 no ny atomboan'ny fihetsiketsehana teny an-dalambe ary nisy ny fanakanan-dalana maromaro teto an-drenivohitra nandehananao fampirarana tena nipitokona ny moto iray voalohany mba ahafahany mandeha zany ary tompola kosa mandra-piandry ny fampiresahana dia nakasisy ny akavanana teny amin'ny trottoir tampoka teo dia nandroso ilay camion ka navoadona ilay moto teo anoloany nahita zany ny pitokona dia nyrohatra nandeha nijeriny zava-misy ary nahita zany koa ilay mpamilyn'ilay camion semi-remorque dia nikropaka ka avy hatrany dia narosony nakany akavanan'ilay sakana ny fiarabe ka voadona tamin'izany tompokola
ary mbola narosiny atrano ny fiara notoizany hatreo amin'ny sakana ka teo izy ny tsy afaka nyrosintsony ary nandeha nivoaka amin'ny fiara lasa nitsoka dia namela ny fiara teo. Nambara kosa fa meloka raha ndrena solo ary manana kirarely la eme soferan'le camion io amin'ny loha-piampangana ho nanao ny von'olona tsina ary voasazy izy valambe folo vonina tranomaizina sy namandy enina tapitrisa ariary sazy miatra avokoa izy ireo. Manoloana ny nahavoasaringotra ireo dokotera enina tamin'ny tirara ity dia nao mafisy ny lavitry ny mpitsabo omaly afahandraikitry ny dokotera ny fiarovana sy fanajana ny lalàna ny etika ary ny deontolojia mifeny asan'ny mpitsabo mba hiantohana ny kalitaon'ny tolotra ara-pahasalamana sy ny fiarovana ny marary. Ilaina ho ny ONM ny fanajana ny zo sy ny asan'ny mpitsabo sy ny marary mandritra ny fanadiadiana ary tokony tsy hisy ny fanamelohana melo raha tsy efa voapirofo ara-dalàna ny zavamisy. Fa andro vitsivitsy zay dia nisy mpitsabo zay mpikambana atao anivon'ny olavitry ny dokotera mpitsabo eto Madagasikara nahazo fanasazina avy amin'ny fitsarana tamin'ny fanatanterahana ny asany. Rehefa nandinika ny olavitry ny mpitsabo dia nanao lay fanambarana fa tokony iaraha mijery ny andraikitra sy ny tombana andraikitra rehetra mahakasika ny asan'ny fitsaboana, ireo mpiasa eo anivony manatanteraka ny fitsaboana, ireo rafi-pitantanana sy ny rafitra ara-pahasalamana rehetra sy ireo mpiantsehitra eo anatin'izany mba ahafahana manana aradrariny ny amin'ny fandiniana an'ireo sazy na fandiniana an'ireo fanasaziana omena ny dokotera miantsehitra eo anivon'ny asa-pitsaboana eto Madagasikara. Tsy aivina fa anisan'ireo raharaha nahasarika ny sainy maro ity tranga ity ary anaran'olona ambony maromaro no voatonona ny paritaka teny amin'ny Tambazotra. Raha-fomba hafa tanteraka manodidina ny toe-karenina ividianana lavanilina efa voakarakara hatramin'ny 900 taona ny 700 ny volany AVM na ny Alliance pour l'avenir de Madagascar izay mitentina $30 tapitrisa $. Ny votra izany atao ny fanapahan-kevitra nandritra ny fivoriana voalohany ny filakevim-pitantanana tany Antalasy Sambava tanjona ny fanohanana ny rojo-piariana sy ho fisorohana ny fikorotana ny vidin'entana eny an-tsena. Tao anatin'ny marimaritra iraisina no nandraisana ireo fanapahan-kevitra ireo ijerena ny tombotsoany rehetra na ny mpamboly na ny mpikarakara na ny mpanondrana hoy ny minitry ny varotra sy ny fanjofana sady filohan'ny AVM. Fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsariny Tairiniana. Nanapa-kevitra niditra mivantana amin'ny fandrindrana ny tsena ny lavanila ny Alliance pour l'avenir de Madagascar. Fanapa-kevitra noraisina ny fampiasana ny 700 ny vola anana ny AVM izay mitentina $30 tapitrisa $, ividianana tahirin-davanila efa voakarakara ho fanohanana ny rojo-piariana sy fisorohana ny fikorotana ny vidin'entana eny an-tsena. Araka izany, ividy lavanila voahomana hatrany amin'ny 900 taona amin'ny mpandrara-panondrana ny AVM. Hosetrin'izany, tsy maintsy mividy lavanilina maitso 3,000 taona eny amin'ny tantsaha ireo mpanondrana lavanilina ireo. Tanjona ny trohana ireo tahirin-davanilina be loatra izay mampitotongana ny vidiny raha ny fanazavana. Izy zany fametrahana maritsivana na koa kritera afahantsika misafidy araky ny lalàna indrindra sy ny maritsivana izay voalazako teo ireo mpandraraha izay ividianana an'izay lavanila efa voakarakara izay. Araky ny tapaka moa zany dia eo amin'ny 900 taona eo ny fatran'ireo vanila voahodina na voakarakara ireo izay ovidina eny anivon'ireo mpandrarana koa mpanondranentana izay voafandina. Tsara ny manamarika fa mizotra araky ny mangarahara ny fifantenana an'ireo mpandrara-mpanondranentana ireo ary misy moa zany ny fampahafantarana koa ny appel à manifestation d'intérêt ahafahan'izy ireo mametraka ny atota taratasy rehetrarehetra mba ahafahan'ny fanjakana zany miroso ao anatin'ny fijerena hoe iza amin'izy ireo no mafeno ny fepetra izay voalaza mba ahafahana miroso amin'ny fifidianana izay lavania voakarakara izay. Mitotaly $30 tapitrisa $, ny vola ao anatin'ny kitapon'ny AVM amin'izao fotoana izao ka ividianana lavanilina efa voakarakara ny 700 izany. Noho izany, raisin'ny AVM amin'ny vidiny $4 sy $200 ny kilao ny lavanilina mainty, raha toa ka $5.4 sy $200 kosa ny lavanilina mena ary $7 ny lavanilina vaky. Mivarotra lavanilina maitso lava
R2,00 ary lavanila maitso fohy 5,000 amin'ireo mpandra raha-mpanondrana kosa ireo tanjapam-boly. Araky ny tapaky ny mpikambana moa zany dia efa 100 ny voalo dia ampiasaitsika hitrohana ny tahiry izay mbola antony mahatonga ny fikorotana ny vidin'ny lavanila ka mahatonga ny vidin'ny lavanila io ambany dia ambany. Ny 300 kosa dia ho ampiasaitsika amin'ny fanaovana sy fanatsarana fotodrafitrasa indrindra ny amin'ireo faritra mpamokatra lavanila. 520 kosa dia hoentintsika ampiasaina hitadiavana lalam-barotra ahafahantsika manondrana lavanila sy anaovana tansorika amin'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra ary ny 500 farany dia atokantsika na koa ataontsika reserve mba ahafahantsika mampiodina ny AVM ao anatin'ny fanatanterahany ny asa. Ao anatin'ny olana mbola sedran'ny sy ampiarina lavanila ny fisian'ny tahiry be loatra ka tsy ahafahan'ny vidin'ny lavanila mirindra araka ny tokony ho izy ka tao anatin'izay dia nanapa-kevitra ny mpikambana tao amin'ny AVM ny ividianana ny tahiryn'ireo lavanila efa voahodina na koa ny préparé eny anivon'ny mpanondran'entana na koa ny exportateur. Tao anatin'ny marimaritra iraisana no nandraisana ireo fanapahan-kevitra ireo hijerena ny tombotsoany rehetra na ny mpamboly na ny mpikarakara na ny mpanondrana ho hiatrany minitry ny varotra sy ny fantsifana sady filohan'ny AVM. Vaovao avy any amin'ny faritra nitondra ny fitarainana ary manao antso amin'ny mpitondra fanjakana ny fikambanana tsy mialonjafy ao Antsiranana manoloana ny raharatany any an-toerana. Ananan'izy ireo porofo ny mahazo ireo ny tady kanefa mpiarana herisetra sy fandrahonana samihafa izy ireo raha ny fanazavana. Ny tany izay tsy haivina fa tany mpanjakana ary efa azon'ny fikambanana ara-dalàna fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny NBS Antsiranana. Anjakany tsindry sy ny raha matahory ary herisetra ny fikambanana tsy mialonjafy ao Antsiranana na ny fitimi manoloana ny afitsoky ny manampahefana ao an-toerana momba ny raharatany raha ny fitarainana. Ankoatra ny fanaovana herisetra sy fandefasana mpitandro filamenana ao amin'ny toerana misy azy ireo, misy andian'olona iray na mitondra zava-maranitra migafy ireo mpikambana. Efa nahazo taratasy fiantsoana mihitsy aza ny sasany tamin'ireo mpikambana izay voalaza fa nitondra vahoaka tsy nahazo alalana fidirana keriny tao amin'ny tanin'olona raha ny fanazavana. Raha vitana raha ohatra na vitana ndefa moreky taminay ianao zay vahoaka mivora planina ampahendrena tsy sotasota mba miangavo anao koa zay andefa moreky am'regny olo manafika zay ao agnaty ala ao satria ianao mihitsy andriamatoa préfet niteny tamin'ny 14 avril teo hoe efa président fa ireo olo aby regny dia azoko renseignement raha nareo mandeha agnaty ala ao avy reo olo aby io anafika anao miangavo zay andriamatoa préfet amary mandrenanao ijoro eo anaty anjany mba andefa moreky am'regny olo miambina ny fikambagna tsy mialonjafy ao agnaty ala ao. Farany mikasika an'izany dia mba miangavo anao koa zay andriamatoa préfet am'ty taratasy fa vita signature ministre avy agny amin'ny bureau ministère nefa katro ny tokony andraikitra eto atapitarana Antsiranana satria anao dia milaza hoe fa manohitra le fibodona tany mpanjakana ataony fitonjam-panjakana eto an-tanàna. Tany mpanjakana taloha ary efa azon'ny fikambanana io tany io raha ny fanamafisana kanefa hitadiavana fomba ny sorana ny fananan'izy ireo ampelantanany ho ihany ny fanazavana. Rehefa nitatitra tamin'ny diany avy tany Tatanarivo ary nilaza taminy hoe rehefa nilaza taminy hoe fa ny diany andriamatoa préfet dia magntany récépissionné azy eo mba mangataka lalagna ivory eny an-toerana. Tamin'izay dia efa nilaza sahady hoe ianareo dia tsy mahazo ivory ao anatin'ny tany io ary mitadiava tany ianareo fa mbola maro ny tany malalaka agny amin'ny zon'arabe. Eto moa ny mampaneze sy mampitebitebitsy tafandrimandry amandramanalina dia nakany andriamatoa préfet ny sarinay fito mianaday eo anatrin'izao zavatra mafana zao zay moa dia tsy afa nanohitra tao agnatin'ny bureau-nazy manay zay mitebitebitsy tafandrimandry amanalina inona ary ny sarindeo ataony zay sarinay zay tsy nazona lalagna avy taminay. Ankoatran'izany tagny tamin'ny 4 mai zany taorian'io fiantsoana io dia mbola nanay fa fandrahoana koa misy le préfet hoe tamin'ny tegnako indrindra ny tegnako izay filohan'ny fikambanana andriamatoa Mahatoza Dimanina ny teny natokana naloko ny sy le président ianao dia mahazo mampivory ao amin'ny lakoro misy anao fa inantoerana tsy azonao andianana makosa fandremo ny vava izay teneninao na eza ny tanyovanao dia misy mpitandro filaminana foana magnara-masonao. Nanamafy ny fikambanana fa ananana porofo avy amin'ny mpitondra fanjakana ny fananan'izy ireo ny tany. Efa tonga ao aminy ny taratasy tamin'ny 9 jona
Diego ny teny nataony rehefa hitanay maso dia hoy izy hoe sady nagneky izy sady liaiko hoe fa efa vita tokoa ny signeturany taratasy fangatanataniny fikambagnatsy miarin-jafy amin'izay tany atao hoe termisy 3500 BK sy 3499 BK eny amin'ny fokotaniny namakia secteur natany fotsy dia ny teny nataony taminay rehefa tonga nagnatrika izy zay dia hoe io ny taratasinao ekeko fa vita ny signeture ministre kanefa tsisy zavatra azonareo atao amin'io taratasinareo ena dia kia ny taratasy ela aza tsy azonareo atao na anao fototolezo zany andriamatoa ministra ny zavatra mampalahelo zay avaty Diego. Mety efa mivantana any amin'ny mpitondra fanjakana mahita araka izany ny antsony fikambanana mba hijery sy hamahy ity olana ity. Fa manodidina ny 4,5 alina amin'izao fotoana izao ireo fianakaviana miroso amin'ny fampiasana fibre optique teknôlôjia ahafahana misitraka internet aingam-pandeha ny an-tokantrano. Amin'ny ankapobeny tsy afa-misaraka amindavanandro ny malagasy intsony ny fampiasana internet ka izay no antony irisony ankamaroan'ny malagasy amin'ny fibre. Sakana nefa ny fahefa-mividy sy ny fisian'ny fifanarahana matotra eo amin'ny mpanjifa nandritra ny roa taona. Mbola vitsy ireo tambazotra mampiasa azy io amin'izao fotoana izao ka mpahafantarana bebe kokoa ity teknôlôjia ity sy ny fampiasana azy dia hisy ny foara fibre ho tanterahina ny 2020 sy 2020 jona amin'ny jardin Antaninarenina izay ahafahany be sy maro mahazo fanazavana momba ny fibre optique sy ireo vahaolana tolotra amin'izany. Mivahiny atao anatin'ny sampana fampahalalam-baovao indray zareo avy amin'ny Canal Plus amin'ity alina ity eto akaiky toy Francisca. Miarabanao Francisca? Oui, miaraba ny ando dia miaraba antsika rehetra izay mijery ny MBS amin'izao alina izao. Dia miaraba ihany koa ny teknisiana ao ambadimbadika ao. Ho an'ny omaly teto zareo avy amin'ny teny Analakely teny ianao indray avy any Akorondrano misy tolotra miavaka ihany koa manareo ho an'ny mpanjifa na tsy mbola mpanjifa ny Akorondrano eny azony Francisca tonga ve dia lazainy zay hoe ino zay zavatra zay? Oui, makasitraka indrindra toko. Ny offre moa zany mitovy daholo ihany 55 000 ariary no mampiditra Canal Plus amin'izao ao anatin'izay 55 000 ariary zay efa miaraka amin'ny matériel complet. Ny installation maimaimpoana efa misy abonnement access mandeha mandritry ny 30 andro ao anatin'izay. Iza zany toerana ahafahan'ny olona rehetra manjifa an'izay atolotra zay? Ny stand misy anay moa zany ao amin'ny Carrefour Akorondrano misy anankiray ao amin'ny shop Ambodivona ihany koa misy anankiray ary ao amin'ny store Akady Fotsy. Ny ao amin'ny store Akady Fotsy eo ampitany au KLG. Ny ao amin'ny shop io kosa indray lalana makao amin'ny ohatra hoe dia etsena amin'ny shop io nareo dia akavananareo misy anazy. Raha ohatra ve tsy tonga amin'ireo toeranareo mety misy azo ifankahitana na ohatran'izany milaran-taroby afaka omenareo ny mpanjifa na tsy mbola mpanjifa ihany koa hoe ohatrany ahoana no ahafahan'ny olona misitraka an'izay? Oui. Afaka miantso anay somatsara ianareo amin'ny 034 49 277 72 raha ohatra ka hoe tsy afaka manjifa. Fa tsaratsara kokoa raha ohatra ka hoe afaka se déplacer makeny dia misy cadeau omenay ho an'izay rehetra manao souscription souscription zay ho an'izay rehetra mampiditra Canal Plus izay 5 tonga voalohany rapitso ao amin'ny standinay dia mahazo cadeau surprise ianareo. Dia ho antsika rehetra ihany koa izay anao réabonnement lehilahy rehetrarehetra izay efa dady dia mahazo cadeau surprise ihany koa nareo raha ohatra ka manao réabonnement na manao souscription ihany koa amin'ny alahady izao satria fetin'ny iray moa amin'ny alahady. Ao anatin'izay indrindra ho an'ilay hoe mbola tsy tafiditra anatin'ny fianakaviam-ben'ny Canal Plus mihitsy ohatrany ahoana zany izao fa mety mbola manontany izy hoe inavy ny hita ao anatin'izany tolotra Canal Plus zany azony Francisca tantarana kely ve hoe inavy ny mety ho hitan'olona ao anatin'izany? Oui, misy ho an'olona rehetrarehetra mihitsy ato amin'ny Canal Plus ny ankizy afaka mijery dessin animé ao amin'ny Nickelodeon ahitana ny Paty Patrouille, Dora. Ao ihany koa ho an'ny vehivavy izay tia série ao amin'ny Novelas Love is in the air zao mandeha amin'izao ao ihany koa ao amin'ny Novegas misy tantara vaovao indray ao tantara be ny titrany dia efa mitohy ihany koa ny Maizim-bolana 4 fa sao dia tara tsy nitianto mihitsy ny saison tamin'ity fa tonga dia nitohy hatramin'ny saison 4 izy tamin'ity dia eo ihany koa ny baolina hariva Zadino Sénégal contre France ao amin'ny TVM io canal numéro 2. Manan-keratra amin'ny oviana ny tolotra omeny Canal Plus ho an'ny rehetrarehetra na manao réabonnement zany na manao souscription zay? Oui,
Ny faharetany hatrany fahataperany stock tena efa vitsy ny stocknay amin'izao reto miazaka za fa tena efa vitsy tena vitsy mihitsy ny matérielnay amin'izao. Raha ohatra nareo katarany io dia lasa efa miakatra amin'le prix normal indray izy fa tena promotion 55 io araka nefa teneniko teo tena efa vitsy kely sisa matériel ao voalany matérielnay dia verina prix normal tsika. Tsisy hoe hatramin'ny farany volana zany fa rehefa tapitra io amin'ny zoma na amin'ny lakamisy dia tapitra amin'ny promotion. Mety matany zao any tokantrano any hoe manankeratra milady any hoe zao ho an'ny fetindray any zao zay mety misy cadeau kely omenareo any zay manjivo zay sa ny cadeau fête de père aloha iny efa ok iny ho an'izay rehetra dada ka manao souscription aminay ao amin'ny Carrefour Akorondrano sy amin'ny shop io zany reo no misokatra lahady iny dia mahazo cadeau soma tsara ihany. Fa le offre souscription 55 tena miankina amin'ny matériel iny rehefa lany matériel dia tapitra ihany koa promotion. Mazava tsara zay Francesca fa mamitinatsika anazy zay manahoana sy manahoana ny fanentananao ho an'ny rehetrarehetra ny tokantrano zantsika amin'izao. Mankasitraka indrindra. Ho antsika rehetra izay mbola tsy ao anatin'ny fianakaviam-be amin'ny Canal Plus 55 000 ariary mampiditra Canal Plus amin'izao efa miaraka amin'ny matériel complet zay l'installation maimaimpona afaka miantsona amin'ny 034 49 277 72 ianareo. Ny tsaratsara nefany dia manantona anay eny amin'ny botika na ao amin'ny Carrefour Akorondrano na ao amin'ny shop Ambodivona na ao Ankadifotsy fa rehetra tonga manao souscription tsy indriko manokana hoe souscription ozy dia mahazo cadeau. Ho an'ny réabonnement kosa indray mahazo 30 andro amin'ny tokanaly ianareo raha manao réabonnement ka mijanona amin'ny boky ianareo teo aloha. Iny koa tsy indriko kely hoe mijanona amin'ilay boky ianareo teo aloha fa tsy hoe midina akory dia hoe azo fa mijanona amin'ilay boky teo aloha. Mankasitraka indrindra Francesca. Mankasitraka tompoko dia mandram-piona indray. Maresaka avy any ivelany mankasitraka ny vondrona Européana ny fifanarana ny fanaovan'ny États-Unis sy Iran ny alady teo. Fifanarana mikendry ny fampitsarana ny ady sy ny fanokafana indray ny lakan-drano Hormuz. Avinavinaina osoniavina ny Zoma 7 jona ho avy zao ity fifanarana ity ary raha ny fifampirarahana aritra 10 andro. Nilaza ny vondrona Européana fa vonona andray anjara amin'ny fametrahana fandriampahalemana maritra ao Moyen-Orient. No mafisiny ireo tompon'andraikitra Européana ihany koa ny mahazava-dehibe ny fampitsarana ny ady ao Liban, ny fanajana ny fandrianam-pireneny ary ny fampitsarana ny ady amin'ny fomba maritra. Fanampanazavana. Kasaina osoniavina ny Zoma 7 jona ho avy zao ny fifanarana amin'ny États-Unis sy Iran mametraka ireo hevitra fototra ao amin'ny fampitsarana ny ady. Aorian'izany dia izy dingana vaovao amin'ny fifampirarahana aritra 10 andro. Nankasitrahana ireo mpitarika ao amin'ny vondrona Européana ity dingana voalohany ity izay manantena izy ireo fa hitarika amin'ny fanokafana aingana ny lakan-drano Hormuz izay tena manandanja amin'ny varotra sy ny fitaterana solika maneran-tany. Nanambara ireo tompony andraikitra ambony ao amin'ny vondrona Européana omaly fa mandray tsara ny fifanarana ny fanaovan'ny États-Unis sy Iran izy ireo ary nanao ny fahavononany andray anjara amin'ny fananganana fandriampahalemana maharitra ao amin'ny faritra Moyen-Orient. Manantena ny fiafarany ity ady nandany mbola sy namoizanain'olona maro ny filohan'ny filan-kevitry ny vondrona Européana Antonio Costa raha naneho ny heviny tao amin'ny tamazotra X. Io ihany koa ny fiverenan'ny fahalalana mivezivezy ao amin'ny lakan-drano Hormuz. No amafisiny fa tokony hatsahatra ny fifandonana ary angina ny fitaovam-piadiana sady vonona ny andray anjara amin'ny famolavolana paikady azona fandriampahalemana maritra ao Moyen-Orient ny vondrona Européana. Ny fampiaranaingana sy feno fifanarana no laram-pamiana amin'izao fotoana izao hoy ny filohan'ny voameran'ny vondrona Européana izay ny antsony ankolafy rehetra mba hananja ny fiandrianam-pirenena ary hampiatra ny fampitsarana ady tena izy sy maritra. Talohan'ny fiaonan'ireo ministry ny raharaham-bahiny eo amin'ny vondrona Européana dia nanazava hikadra kilasy lehibe ny diplomasia Européana fa hodiniana ny fomba ahafahan'ny vondrona Européana mandray anjara akaiky amin'ny dingana manaraka amin'ny fampiarana sy fanamafisana ity fifanarana ity mba hazona antoka fa hitondra fandriampahalemana maharitra sy fitoniana Moyen-Orient izany. Etsakilan'izay nanao fanambarana iombonana ireo mpitarika Alemaina, Britanika, Frantsay ary Italiana ny amin'ny fahavononan'izy ireo andray anjara amin'ny iraka fiarovana sy mahaloetena hiantoana ny filamenan'ny fifamoivoizana ara-barotra ao amin'ny lakan-drano Hormuz. Ny tranga afakely toy ny mazatra no anakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity ka ny mahakasika ny talalay antsoina hoe Brokiziana Nana sy ny Jacuzzi of Despair ireo indray no entina aminao androany arahoary.
tanàla madinika indrindra eran-tany ny brokezianana hita eo teo Madagasikara ity karazana tanàla izay tena bitika ity. Manodidina ny 3.5 milimetatra ny halavan'ny vatany ary manodidina ny 2 sentimetatra raha miaraka amin'ny rambony. No izy kely dia afaka mipetraka eo amin'ny tendrony ratsan-tanana. Monina any amin'ny Alamando, any amin'ny faritry Diana, any avaratry ny nosy ary matetika hiteny amin'ny tany miafina ao anatin'ny ravinkazo maina ny brokezianana. Mihinana bibikely madinika ny brokezianana ka amin'ny alalan'ny lelany lava no isamborany aingana ny sakafony. Toy ny tanàla rehetra mety miovaloka ihany koa izy. Ny antony makely azy dia vokatry ny antsoina hoe nanisme insulaire. Fariany ambany ranomasina any amin'ny Golfe de Mexique ny jacuzzi of despair. Mahavariana sy matalanjona ny mahita ity fary ity araka ny filazana ny mpikaroka Eric Cordes, mpampianatra biolojia amina université iray any États-Unis. Midina any amin'ny farany ambany ranomasina dia mahita fary sy ireny ranokorina tahaka ireny tsany anaty ranomasina ireny raha ny fanazavana. Araka ny fikaroan'ny siantifika dia masira lavitra avy dia mihaino noho ny ranomasina ny jacuzzi of despair. Feno singa feno poizina toy ny méthane sy ny sulfure d'hydrogène ka tsy misy zava-mananaina afaka ny ovelona ao anatiny. Bakteria sy kankana ary makamba sasatsasany ihany no mety ovelona ao. Nahitana fatana azy andrano teo moa tao anatin'ity fary ity tamin'ny fotoana nandefasana ny Nautilus EV naka ny horonan-tsary ny toerana. Atao ny fiarana tombokilasy sy tombovavy mankasitraka anao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko.